Miarahaba tompoko tonga soa indray ato anatin'ny fandarana adefitra amin'izao takariva izao. Fa intsika ao amin'ny androany dia ny governoran'ny faritra Iorombe nomenjana hary Andreta Fita Saraina. Miarabanao ramatoa governoran'ny faritra Iorombe. Miarabanao Mirana, miaraba ihany koa antsika rehetra mpijery ny fahitalavitra malagasy amin'izao fotoana izao. Ramatoa governora roany anomboantsika ny tena adiefitra sy ny resaka amin'izao takariva izao tsara angamba raha ampahafantarina ny mpijery sy ny mpiaino antsika ihany mahakasika an'izany hoe faritra Iorombe zany. Ny faritra Iorombe dia faritra ataontsika hoe io moa zany no Carrefour ka zay no azo lazaintsika azy io zany no mampitohy ny faritra Atsimo andrefana sy ny any amin'ny faritra Fianarantsoa zany dia tsy maintsy mandalo eo amin'ny faritra Iorombe ny olona izay mandalo amin'iny RN7 iny. Ny faritra Iorombe dia maro ny foko izay mipetraka ao cosmopolite zany raha zay ny malaza azy ny bara zany no tena hoe mipetraka ao amin'ny faritra Iorombe io zany ny ataontsika hoe plateau de bara dia ao ihany koa zany ny foko samihafa eran'ny lavalosy misy ireo ny avy any Atsimo andrefana, ny avy any Fianarantsoa, ny Betsileo, ny Merina, ny avy any amin'ny Atsimo Atsignana rehetrarehetra any zany dia ao avokoa. Ny dikan'izay dia tena hoe manan-karena amin'ny resaka ara-kolontsaina ny faritra Iorombe ankoatran'le hoe kolontsaina ny bara izay. Distrika iza moa no mandrafitra an'izay? Distrika telo zany no mandrafitra ny faritra Iorombe dia ny distrika ny Osy moa zany ny ao amin'ny distrika chef-lieu de région dia ny distrika Ivohibe sy ny distrika ny Akora. Inona ny tena hoe ahafantarana sy mampiavaka an'izany faritra Iorombe zany? Maro ny mampiavaka ny faritra Iorombe. Ny faritra Iorombe izy io taloloha teo somary hoe nalaza tamina resaka fangalarana omby, resaka asandahalo, natao mihitsy ara hoe faritra anisan'ny misy ny tsy fandriam-pahalemana indrindra tao amin'ny faritra Iorombe taloha izay. Fa ankehitriny amintsika miteny izao dia sahako ny miteny amintsika rehetra fa dia efa tafiditra ao anatin'ny faritra maitso na hoe zone verte ny faritra Iorombe ankehitriny izay no natao dia nohon'ireo asa sy ezaka rehetra izay nataon'ny mpitandro filaminana rehetra ao Iorombe ao ny gendarmerie nationale, ao ny zareo amin'ny police nationale, ao ihany koa ny miaramila izay efa tafapetraka tsara any amin'ny faritra Iorombe any. Raha ny taloha izao ny faritra Iorombe nanana trangana resaka alatromby tany amin'ny taona 2021 tany dia nisy tranga 520 na alatra omby zany tamin'io taona 2021 dia tamin'ny taona 2022 nisy tranga 50 ny alatromby dia amintsika amin'ny teny izao amin'ity taona ity zany 2022 dia natratrarina zany tranga 5 hatreto aloha no hita. Izany rehetra zany dia nisy ezaka be mihitsy nataon'ireo mpitandro ny filaminana araka ny fanatanterahana ny velirano voalohany izay napetraka Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina satria ny fandriam-pahalemana dia io no anisany tombony indrindra apetraka isam-paritra mba ahafahana mampandroso amin'ny fampandrosoana maharitra zany ny faritra tsirairay avy ary itsamban'izany ny faritra Iorombe dia ao anatin'izay velirano voalohany amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana maharitra zay zany nisy ny ezaka nataon'ireo mpitandro filaminana rana tamin'ireo manam-pahefana isan-tsokajiny isam-paritra zany ny ao amin'ny préfet, ny gouverneur, ny avy ao amin'ny maire, ny isaka ny commune rehetrarehetra, ny chef fokontany indrindraindrindra tafiditra ao anatin'izany daholo dia teo ihany koa nisy ny fitratrarana rongony teo amin'ny 170 sy 310 kilao no tratran'ireo mpitandro ny filaminana na ny avy amin'ny gendarmerie nationale na avy amin'ny police nationale tamin'ity taona nanomboka tamin'ny taona 2022 mandrapatonga nyity taona
raika amby roapolo sy roa arivo ity. Teo ihany koa ny resaka famitrahana ny atao hoe kalony, zany hoe ireo tanora zatovolahy izay valo amby folo miakatra zany dia navondrona izy ireo nampanaovana formation nampifanina an'ireny anaovana hoe fametrahana fandriam-pahalemana ihany koa any anivon'ny Fokontany, eny anivon'ny quartier rehetrarehetra reny eo anivon'ny commune ihany koa, dia efa maro zany zao ny commune ao anatin'ny district 3 izay mandrakotra ny Orobe no efa misy an'ireo kalony ireo, dia ireo zatovolahy ireo zany dia efa nifanina amin'ny fametrahana fandriam-pahalemana miara-miasa akaiky amin'ireo mpitandro ny filaminana, dia izany rehetra zany no nahatonga natratrarantsika io tanjona sy io inona moa zany io vokatra tsara io ao anatin'izay fandriam-pahalemana ao faritra Iorombe izay. Resaka fandriam-pahalemana no nivelabelarinao teo raha matoa gouvernoura teo amin'ny 5 volana teo zay no navoatendry anao isahana zany andraikitra maha gouvernoura ny faritra Iorombe zay. Mahakasika zava-bita amin'ny ankapobeny kosa manahoana izay raha mihoatra amin'ny tanjona izay napetraka hatrany am-boalohany? Marina tokoa zay mirana faritra Iorombe araka no lazaiko teo moa zany tatoato zany izy io teo eo moa zany tsy dia hita loatra le faritra Iorombe, mety misy ny lafiny samihafa tamin'ireny fitondrana ny fandimby teo aloha teo reny no mety tsy nahitana loatra ny faritra Iorombe, ary tao anatin'izany moa le niresako teo iny hoe mbola tao anatin'ny faritra somary nanahirana kely anatin'ny tsy fandriam-pahalemana ny faritra Iorombe tamin'izay fotoana zay fa ankehitriny nefany noho izay fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra zay no ireo tanjona marobe izay efa tratratsika hoe nampidirina ao anatin'ny faritra maitso ny Iorombe zay ankehitriny dia misy ihany koa zany ny ireo foto-drafitrasa ankoatran'ny resaka fandriam-pahalemana izay efa niresahana teo foto-drafitrasa hoy ao napetraky ny Andriamatoa Filoha Andry Rajoelina niaraka amin'ireo ministère isan-tsokajiny ao anatin'ny gouvernement zany sy miaraka ihany koa ny gouvernoura ny faritra mikasika ny fametrahana ny ireny asa fampandrosoana isan-karazany ireny foto-drafitrasa maro na amin'ny lafiny ara-pahasalamana io na amin'ny lafiny fanabeazana io na amin'ny lafiny tontolo iainana ihany koa na amin'ny lafiny fambolena, dia efa maro ary efa hita taratra tokoa zany izay foto-drafitrasa miompana bebe koa amin'izay fampandrosoana ny faritra izay. Ny mikasika ny fandriam-pahalemana nosaiko teo zao ohatra dia tafiditra ao anatin'izay ny fametrahana ny atao hoe base opérationnelle avancée na BOA ozy isika efa tafapetraka tsara ao Ekora izy io. Taloha zany disika ny Ekora zany dia tena nalaza amin'ny resaka fangalarana omby ary nisy tsy fandriam-pahalemana hafa ankoatran'izay ary natao nisy kidnapping tao fa noho ny fisian'ireo zany dia nihena dia nihena avokoa zany izay tany tsy fandriam-pahalemana tao disika ny Ekora zay. Tao ihany koa ny ankehitriny zany fametrahana ny commissariat de police izay efa ao anatin'ny manamboatra anazy zany zao ny entreprise izany moa zany dia natao rehetrarehetra zay mba anamafisana an'izay fandriam-pahalemana any amin'ny disika ny Akora izay. Manara-penitra daholo io rehetratsika io ao ihany koa ny poste avancé izay efa napetraka avy ao amin'ny gendarmerie nationale moa zany zay ao zany misy poste avancé 10 ny ao amin'ny district ny Ivohibe, ao zany ny Begogo Akora io, ny Volambita disika ny Akora ihany koa, ny Maripaika Andranombao sy Antaramena any amin'ny district ny Ivohibe any. Zany hoe ireo zany dia tena hoe napetraka mba ahafahan'ireo mpitandro filaminana anatoerana miasa tsara ary mba manana an'izay hoe foto-drafitrasa mifanaraka amin'izay asa tokony ho ataon'izay. Ankoatran'izay ihany koa moa ny ao iosy manokana eo tapitrana iosy zany dia efa misy ihany koa ny fametrahana ny direction régionale de la police nationale, manara-penitra ihany koa izy io ary efa vita izy efa mamaraparana anazy angambany amin'ny resaka finition fa efa vita tsara daholo zany ireo foto-drafitrasa ireo izay efa napetraka Andriamatoa Filoham-pirenena Andry Rajoelina. Izay foto-drafitrasa rehetrarehetra izay no natao dia nahitam-bokatra miaraka amin'ireo mpitandro filaminana ho eo teo amin'izay fametrahana ny fandriam-pahalemana maharitra izay.
eo amin'ny sehatra hafa kosa satria ao anatin'ny velirano filoham-pirenena misy sehatra maromaro voakasika izay velirano izay. Tenaiko fa tsy diso anjara ihany koa ny faritra Iorombe satria maro dia maro ireo fotodrafitrasa apetraka isaky ny faritra ao anatin'izay velirano izay ho an'ny faritra Iorombe aiza ho aiza ny fanatanterahana izay hoe velirano filoha izay. Maromaro tokoa ny velirano efa napetraka ao ankoatran'ilay velirano voalohany resaka fandriampahalemana, misy ny velirano fahaefatra mikasika ny fanabeazana ho an'ny rehetra moa izay dia misy ny EPP manara-penitra izay mitondra 20 salle zany 12 salle any amin'ny commune rurale ny Ranohira, dia eo amin'ny tampon-tanàna Iosy ihany koa zany misy an'io EPP manara-penitra 12 salle io. Misy ihany koa ny EPP manara-penitra isaka ny district ankoatran'izay any amin'ny commune ambanivohitry ny Mahasoa, any amin'ny commune ambanivohitra ny any amin'ny district ny Akora sy district ny Vibe dia efa misy an'ireo EPP manara-penitra roa avokoa. Ankoatran'izay nefany izay ao amin'ny gouvernorat manokana ao anatin'izay 5 volana nanendrena ny tenanay hoe hiasa ao amin'ny faritra Iorombe izay dia efa misy ihany koa zany ny EPP manara-penitra nataony avy ao amin'ny gouvernorat anankiroa ao amin'ny commune rurale ny Zazafotsy Kasobetroka zany io dia ao amin'ny Ankily ao Vatobe efa mandiva ho farana avokoa ireo EPP resantsika ireo ary izay ao amin'ny gouvernorat ihany koa dia manampy be dia be ny fanabeazam-pirenena ao amin'ny faritra iarahana amin'ny direction régionale ny faritra Iorombe izay manome an'ireny fitaovana toy ny hoe ny W ny ireny tableau ireny ho an'ireo EPP izay tena hita fa tena sahirana. Marobe ny ankizy mipetraka amin'ny tany any amin'ireny fokontany alavitra andrina rehetrarehetra ireny dia hita rehefa manao an'ireny tournée ireny zany dia hita mihitsy hoe tena mila ampiana ny resaka fanabeazam-pirenena satria izay ihany koa ny fanampy napetraka Andriamatoa Filoha dia anjaranay eo amin'ny faritra ihany koa zany ny manampy an'ireny direction régionale mikasika ny fanabeazana ireny. Ankoatran'izay dia misy ihany koa ny ao anatin'ny velirano fahadimy mikasika ny fahasalamana ho an'ny rehetra tsy diso anjara amin'izany ny faritra Iorombe. Any district ny Vibe zao efa misy ny hôpital manara-penitra izay efa hiadiva hifarana ihany koa zany ny fanamboarana azy ankehitriny misy ny CSB2 manara-penitra efa vita any Ranohira, efa misy ihany koa zany CSB2 manara-penitra izay efa ao an-dalana fanamboarana azy koa zany ny entreprise any amin'ny district ny Akora any. Ankoatran'izay ihany koa zany misy ny ireo velirano faha 120 mikasika ny fanamboaran-dalana. Io nanomboka tamin'ny nametrahananay teo anatin'izay 5 volana izay dia efa mipetraka ny ataontsika hoe lalana rarivato na route pavé izay mandrakotra ny Iosy ny tampon-tanàna ny Iosy zany dia ho atao ihany koa amin'ity 2025 ity ny lalana rarivato any amin'ny district ny Akora sy district ny Vibe. Io moa zany dia ny gouvernorat manokana nanao an'izy io izay ao anatin'ny velirano napetraka Andriamatoa Filoha izay ary ny vola nanaovana io zany dia les subventions avy any amin'ny Andriamatoa Filoha tamin'ilay 1 milliard iny no nanaovana izay. Eto dia isaorana manokana itsika rehetrarehetra izay miara-miasa ao amin'ny faritra Iorombe mikasika ny fanamorana ny fametrahana ireo foto-drafitrasa rehetra satria ireo na ao amin'ny fitantanam-bola zany no amin'ny finance ny trésor sy ny rehetrarehetra dia efa samy miezaka daholo zany amin'ny fanamorana ny procédure rehetrarehetra manara-dalàna fa manamora mba ahafahana manenjika any fametrahana ireny foto-drafitrasa isan-karazany ireny mba iarahana amin'ny faritra sasany satria somary efa taratara kely ny fanendrenany gouverneur ny faritra Iorombe kanefa dia ny zavatra vita zany tsy mitaha amin'ny faritra sasany izay efa teo aloha teo. Maro zava-bita notanisainao zay ramatoa gouvernoura fa manahoana kosa ny hoe ao amin'izay fampandrosoana izay ihany hoe ny sehatra mbola mila tosika manokana zany mba tena hoe hatratraran'izay tena fampandrosoana zay ho an'ny Iorombe. Maro ny sehatra mbola mila tosika ohatra zany zao ny resaka amin'le inona moa
amin'ny resaka fizahatany satria Iorombe araka ny lazaiko teo aloha Iorombe aloha dia tany manan-karena faritra manan-karena hita ao daholo na ny arena kibon'ny tany na ambony tany hita ao ireo arena mikasika ny voly rehetrarehetra izany hoe vocation agricole zany sy pastorale ny faritra Iorombe any no ahitana ny omby any no ahitana ireo vokatra rehetrarehetra ary ny tanimbary dia hita mihitsy hoe marobe ny tanimbary izay hitana amin'ny disika isan-karazany ihany satria ny mponina Iorombe zany eo amin'ny 20 isan-jato eo zany dia tantsaha daholo ary ao anatin'izay ny ankamaroany dia vehivavy. Dikan'izay zany dia io resaka fambolena io ny tena anisany mila mena tosika bebe koa amin'ireo tantsaha vondrona tantsaha rehetrarehetra ao ary eto zany dia mbola tiako ny miteny amin'ity fa efa misy ihany koa zany ny fametrahana ny trano be ny tantsaha mpamokatra efa vita soamantsara izy ao ary manara-penitra ihany koa ny arahana tamin'ny programme DEFI efa miandry ny fanaovana ny inauguration zany izy antsika miteny izao dia ireo tantsaha ireo zany aloha no eritreretina hoe mila ho ampiana tosika ho ampanaovana fampanofanana an'ireo amin'ny teknika moderna zany ny famokarana ary tokony isany koa ny ametrahana usine izay tokony hoe hanodina an'ireo vokatra rehetrarehetra izay atao ao misy katsaka ao misy ny mangahazo misy vary moa fa tsy lazaina intsony misy afaka ambolena an'ireny ataontsika hoe produit de rentrée koa ny ao Iorombe zany hoe tany tena sady tany lemaka izy no tany mavokatra zany hoe azo atao amin'ny tany Iorombe ao daholo zany ireo karaza fambolena rehetra hitantsika ao anatin'ny Madagasikara azo ambolena ovy ao azo ambolena an'ireny legioma rehetrarehetra reny ao amin'ny faritra Iorombe ka izay zany no iarahana amin'ny zareo direction régionale ny agriculture sy ireo mpiara-mombonantoka rehetra zany amin'izay ampitomboana an'izay famokarana izay mba hialantsika ihany koa amin'ny resaka somary kere mosary hialantsika amin'ny tsy fanjarian-tsakafo fa mba samy aleo tena ara-tsakafo avokoa zany ny faritra Iorombe sy Madagasikara iray manontolo ankoatran'izay dia mila asiana tosika ihany koa ny resaka fanatanjahantena ny velirano fahatelo ambin'ny folo ny resaka fanatanjahantena sy ny tanora dia efa mipetraka io ao amin'ny faritra Iorombe efa misy ny stade manara-penitra mamarana ihany koa zany ny piste mandrakotra n'izay stade manara-penitra izay ankehitriny dia efa manomboka ny fanaovana ny gymnase couvert eo akaikiny eo ihany misy ihany koa zany ny fametrahana komite izay avy ana ministère-ny fanatanjahantena moa zany izy io napetraka izy raha ny faritra komitsy izay mijery akaiky ny fanatanjahantena izay tena hoe mampiavaka isa-paritra ohatranay any faritra Iorombe zao dia ny ringa zany tena hoe mampiavaka anay ihany na hoe lutte ary vao vetivety tao zao dia efa nisy ny ankizivavy nahazo 3e place izy zany hoe national zany izy io misy ihany koa ireny fanatanjahantena mikasika ny handball eny koa dia tena hoe mampalaza ny faritra Iorombe koa izany dia mbola tafiditra ao anatin'ny fanamby napetraka Andriamatoa filoha hoe itsika Madagasikara itsika malagasy dia mila voalohany ao anatin'ny faritra ny océan Indien zany ka i faritra Iorombe dia tsy ambanin'izay ao anatin'izay fampiroboroboana ny fanatanjahantena izay ao anatin'izay ihany koa ny velirano fahafolo izay mikasika ny miopana indrindra amin'ny tontolo iainana dia ny fametrahana ny hoe horakotr'ala i Madagasikara tao faritra Iorombe manokana dia namboly azy miisa teo amin'ny roa tapitrisa tao zany ao anatin'ny velaran-tany roa arivo ny mponina rehetra tao ny vehivavy izay tena maro anisa ary eto dia midera manokana ny vehivavy nanomboka tamin'ny talohan'ny 20 mars
tao anatin'ny valomarsa ary tao aoriana ary dia tena nanao an'izay nandray andraikitra mavitrika mihitsy ny vehivavy natana amin'ny distrikany Akora io natana amin'ny distrikany Ivohibe io eny fa naty amin'ny distrikany Iosy zany dia tena hoe ny vehivavy no tena nisany nandray andraikitra mavitrika amin'ny fambolen-kazo tamin'ity taona ity. Izany moa dia nirahana tamin'ny direction régionale de l'environnement et du développement durable. Teo ihany koa ny ireo rehetsamangaka rehetrarehetra izay miaraka amin'ny direction régionale Tsakanavaka zany nisy ihany koa ny fiarahamonim-pirenena, nisy ny avy ao amin'ny ekara zany hoe ny avy ao amin'ny katolika koa zany dia tena nandray andraikitra mihitsy amin'ny fambolen-kazo. Ny tao amin'ny antoko politika TGV tena nandray andraikitra mihitsy ny vehivavy ny TGV tamin'ny fambolen-kazo rehetrarehetra. Ny dikan'izany dia efa miezaka daholo ny vahoaka rehetra miaraka amin'ny Andriamatoa filoha ametrahana an'izay hoe Madagasikara ho rakotr'ala, Iorombe ho rakotr'ala ihany koa. Izay no mahatonga amin'ny teny hoe efa tafiditra ao anatin'ny faritra maitso ny faritra Iorombe ankehitriny. Ao anatin'ny faritra Iorombe ihany koa raha mahatonga Gouvernoura no ahitana ny ilakaka izay tsy izoviana amintsika rehetra izay manaraka ny fandarana fa toeram-pitrandrahana Harena Kibon'ny Tany ny Safira moa tena nampalaza an'izay hoe ilakaka izay. Mbola manahoana izao hoe zany toeran'ny ilakaka amin'izao fotoana izao mitondra inona ho an'ny faritra Iorombe izay re Harena Kibon'ny Tany misy any amin'iny faritra iny izay. Marina tokoa Mirana. Izay moa fanlazaiko ombenombeny hoe ny faritra Iorombe dia faritra manan-karena amin'ny lafiny rehetra na ara-kolontsaina io na ara-toe-karena io harena voajanahary zany tiako resahana eto dia tena hoe manan-karena. Ny mikasika ny Harena Kibon'ny Tany manokana dia misy ny ezaka lehibe izay efa napetrakay ao amin'ny Gouvernorat mba tsy hanaovana an'ireny aretintsika rehetrarehetra ireny ho tantely rava-drakotra. Efa nisy ny fanaovana natao hoe formalisation, normalisation an'ireny fitrandrana rehetra ireny. Mila manaraka ny procédure mifanaraka amin'ny lalàna, amin'ny code minier ny mpitrandraka rehetra. Ankehitriny raha ny ezaka nataonay tao amin'ny faritra manokana no resantsika dia teo aloha graborahaka be zany ny fanaovana an'ireny fitrandrahana ireny, fa ankehitriny dia efa misy ny lamina natao, misy ny lamina ara-piarahamonina ara-tsosialy, misy ihany koa ny lamina tsy maintsy natao ametrahana hoe mahara-dalàna izay fitrandrahana izay. Ny vahoaka ankehitriny dia hita hoe sahirana noho nyity resaka fitrangana retina Covid-19 izay tena hoe mampimenomenona ny olombelona rehetrarehetra maneran-tany mihitsy hita Madagasikara ihany koa, dia sahirana ny olona amin'ny fitadiavana ny sakafo hohanina. Ka io Harena Kibon'ny Tany io dia anisan'ny tombony manokana ho an'ny faritra Iorombe, ka izay no nahatonga anay hoe allo ny vahoaka hitrandraka, allo ny vahoaka omena toerana izy ahafahany mitady an'izay sakafo hohanina izay ao anatin'ireo fitrandrana sy ireo fanaovana izay asa mifanaraka amin'ny ataontsika hoe vokatra rehetra mipetraka ao Iorombe rehetra ireo, fa kosa tsy maintsy atao ao anatin'ny fanaran-dalàna hialana amin'ny mety savorivory ampiarahamonina dia mba samy tokony mahazo ny anjara fanandrifa amin'ny daholo ny vahoaka, ny commune izay hialany vokatra io. Misy tamberibidy tokony hiditra amin'ilay commune ary mazava ho azy moa zany fa misy tamberibidy ihany koa tokony hiditra any amin'ny faritra. Ary ankehitriny zany izay ao amin'ny Gouvernorat dia efa mametraka an'ireny barrage économique ireny any amin'ny distrika, any amin'ny commune any mba ahafahana mijery
mizaha ny ara-dasy tsy ara-dalàna ahafana ihany koa mitaky an'izay tamberibidina ristorina izay amin'ireny vokatra rehetrarehetra izay miala ao avy amin'ny commune sy ao amin'ny faritra mba hiditra ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana zany ireny tamberibidy ireny fa tsy sanatria akory hoe nahazo an'le vokatra le olona dia tonga dia mandeha fotsiny tsy manome an'izay tamberibidy izay zay zavatra tena hitako hoe tsy fanaran-dalàna ihany koa. Resaka fizahantany ihany koa satria ao anatin'ny faritra Iorombe ao anatin'ny commune Ranohira maromaro kokoa misy an'ny valan-javaboary ny salo fantatsika iarahantsika malala ny toe-java-misy eto amin'ny firenena sy maneran-tany eo amin'izay tontolon'ny fizahantany izay miezaka ny fitondram-panjakana mampiroborobo ny fizahantany anatiny aiza ho aiza ny valan-javaboary ny salo amin'izay hoe fizahantany anatin'izay. Mikasika ny fizahantany mirana marina tokoa izay fa ny fizahantany araka ny lazaiko teo aloha teo moa zany dia anisany ihany koa mampidi-bola indrindra ny ao amin'ny commune Ranohira zany io ao ihany koa ny ao amin'ny district ny Ivohibe misy an'ireny parc national izay ahitana ny valan-javaboary izay tsy fahita eran'i Madagasikara reny ary faritra arovana daholo izy ireo fa ankehitriny dia noho io aretina valana aretina izay noresantsika teo dia somary sahirana ihany zany ny olona izay mpisehatra anatin'ny fizahantany indrindra moa zareo amin'ny guide touristique dia tena hita mihitsy hoe mitaraina ihany zareo kanefa naizana zany dia tsy maintsy atao ihany ny fandraisana ny andraikitra eo anivon'ny faritra zany hoe ahoana ny fomba anapitsika an'ireo rehetra izay mpiantsehatra amin'ny fizahantany mba ahafahan'izy ireo koa zany mba miaina ohatran'ny olona rehetra ankehitriny zao misy an'io atao hoe relais de la reine io tatoato izay nikatona nohon'izay valana aretina covid-19 izay fa amin'ny vacances zany izy zany nisokatra dia amin'iny vacances ohatra hoe vacances de Pâques io zany mety hisokatra izy dia amin'io zany no anararotana ihany koa ny fampiroboroboana izay fizahantany ao anivon'ny faritra izay amin'ny fotoanan'ny vacances io fanaizana zany tsy maintsy atao ihany fijerevana akaiky an'ireny olona ireny ary hita hoe sahirana zareo raha vao hoe mikatona ny ireny parc ireny ireny ataontsika hoe ireny hôtely ngezabe ireny izay misintona ny fizahantany ny fizahantany manokana eto Madagasikara dia ny fizahantany ao Iorombe no anisany mampidi-bola be indrindra koa ao anatin'ny tabolam-panjakana izany hoe somary nanahirana kely atsika ihany zany ny fisian'ity aretina aty ny ataontsika hoe fanakatonana an'ireny fikatonana an'ireny hôtely ngezabe ireny ao Ranohira izay tena hoe mampisy impact négatif amin'ny fampidiram-bola ihany koa ny kitapom-bolam-panjakana sy ny ihany amin'ny commune rurale Ranohira manaraka izay ihany koa zany ny fizahantany tsy maintsy ho aparitaka amin'ny distrika maro samihafa ankehitriny ny ao amin'ny gouvernorat zany dia efa manana projet na vinanasa ho ametraka parc régional ngezabe ihany koa zany ao misy ireo fambolena an'ireny ataontsika hoe plante endémique ireny izay moa zany dia iarahana amin'ny direction régionale ny environnement et développement durable iarahana ihany koa amin'ireo tsara sitrapo rehetra mikasika ny fikajiana ny tontolo iainana asiana ihany koa ao biby ireny biby tokony ho arovana rehetrarehetra ireny ao anatin'izany parc izany ary le izy anaovana parc d'attraction satria ny ankizy any Iorombe ankehitriny tena tsy manana fialamboly zany mihitsy dia io parc régional rehetrarehetina ho atao io zany ho asiana ihany koa zany ny toerana mba ahafahan'ireo ankizy ireo sady miala voly izy ny fianakaviana miala voly no mijery ihany koa mamantatra hoe inona sinasina daholo ke ny karazana zavaboary na fambolena io na resaka biby io mba ho fantatra an'ireo mpianatra antsika ireo ny ankizy ny karazana voly hazo rehetra ny karazana hazo zany amin'ny mety fanamboarana fanafody io mety zavatra maro samihafa manasitrana aretina maro ao anatin'izany parc régional izay rehetrarehetina ho apetraka zany.
Zany mahakasika izay hoe tontolon'ny fampandrosoana amin'ny ankapobeny ho an'ny faritra Iorombe fa mialohan'ny idirantsika amin'ny resaka politika satria sarotra ihany no manasana eto tsy resaka politika fa mifandray amin'izay resaka politika izay ihany ianao no isan'ny gouvernoura vehivavy no tendren'ny filoham-pirenena eo amin'ny toeranao misa roa ireo gouvernoura vehivavy eto Madagasikara ao amin'ny faritra Moronmani dia Iorombe ianao no misahana ny Iorombe afaka mbazarainao amin'ny mpijery ve vetivety ve raha matoa gouvernoura mahakasika an'izany hoe vehivavy manana andraikitra ambony eto amin'ny firenena izany fa ahitany fiarahamonina an'izay sy ny hoe mahasamihafa an'izay raha hoe mihoatra amin'ny andraikitra raisin'ny lehilahy. Alohan'ny amaliko ny teny mirana misy adiny kely mikasika an'ilay velirano teo misy ihany koa izany ny fametrahana an'ireny ataontsika hoe teknôlôjia avolenta ireny smart village. Izy io moa dia toerana ivon-toerana anankiray nametrahana ireny hoe ordinateur wifi mba ahafahana hoy aho misy ny information na communication mitovy ohatran'ny rehetrarehetra mba hoe ialana amin'ilay toerana lavitra andrina ialana amin'ilay toerana somary sarodalana ireny tsy mahazo vaovao izay fiain'olona maneran-tany zany ka io fametrahana an'ireo smart village ireo ao ranira zao efa misy anankiray ao ivongy ihany koa zany efa misy ranira efa vita tanteraka fa ireo rehetrarehetra ireo zany dia anisan'ny tombony omenan'ny mpianatra omenan'ny tanora indrindrandrindra amin'ireny faritra ireny mba ahafahan'izy ireo ihany koa mikirakira amin'ny resaka ataontsika hoe ny fitadiavana asa ohatra dia efa amin'ireny zany zareo no efa mitady asa par internet sur internet eo ihany koa ny fanafainganana ny tatitra rehetrarehetra sy ireny fanomezana vaovao amin'ny fokotany io any amin'ny commune any amin'ny région eny fa maneran'izao tontolo izao zany dia ireny smart village ireny zany tena anisany hoe manamora bebe koa ary manafaingana ny fampitam-baovao manerana izao tontolo izao. Idirantsika amin'izay ka mba ilay fanontaniana mahakasika ny toeran'ny vehivavy teo. Mikasika ny politika hoy ianao mirana mazava ho azy moa zany fa dia ny tena gouverneur nomen'ny andriamatoa filoham-pirenena Adjaina Fatokisana napetraka tamin'ny toerana ny gouverneur io vehivavy ny tena fa na dia eo ny vehivavy tsy ilay maha-vehivavy no jerentsika fa ny finiavana sy ny fitiavana ny tombony ho antsika vehivavy rehefa mandraindraikitra indrindra moa ny amin'ny resaka ara-pirenena resantsika eto dia tena hoe ny tombony dia manao zavatra ankitsi-po manao zavatra ampitiavana manao zavatra tsy dia ahitana ataontsika hoe fitsaram-belatsihy loatra fa dia hoe manao zavatra amin'ny fony iray manontolo izy ka izay tombony ho antsika vehivavy izay dia tokony ho ampiasantsika amin'ny lafiny rehetrarehetra ampiasantsika amin'ny sehatra sy amin'ny toerana izay misy antsika manomboka ny tokantrano amin'ny fianakaviana any amin'ny fiarahamonina ary amin'ny firenena ihany koa isika vehivavy dia mandray andraikitra amin'ny fiarahamonina mandray andraikitra amin'ny firenena ary tsy ho ambanin'ny sanatria tsy ho ambanin'ny lehilahy rehefa mitondra fa dia mametrapetraka an'izay hoe ny zavatra tsy nisy teo aloha raha resaka fampandrosoana no resantsika dia ny zavatra tsy nisy teo aloha zany dia iny ihany koa zany ny vehivavy ho anahy manokana moa zany dia tena manao fanamby lehibe ametraka tantara eo amin'ny fiainana ametraka tantara eo amin'ny toerana izay nanendrenanao mitovy amin'ny principe ny andriamatoa filoha ihany mila mametraka fanamby ianao mila mametraka défi ianao mila mametraka tantara ianao hoe ity izy taloha ankehitriny izy dia ohatran'izao ary eto dia mitodika amintsika rehetra fa mety misy ny savovory ara-politika ankehitriny misy ny fanaratsiana misy ny fanatsatsoana n'ireo asa ireo foto-javatra izay napetraka andriamatoa filoha sy ny ao amin'ny tompony andraikitra amin'ny faritra rehetrarehetra fa ny raha Iorombe manokana no resantsika imirana dia tena hita taratra pirofo mitohaka amin'ny tendany ny fampandrosoana amin'ny lafiny rehetra ao amin'ny faritra Iorombe taloha hoy aho tsy nisy an'izany lalina pavé zany tao ankehitriny
efa manomboka misy ary rakofana zay lanampavezay ny tapitana ny amin'ny disika sasany rehetrarehetra any. Nisan'izay tadidiko tsara, nisan'izay rangahy efa lehibe izy dia vao nahita ny lalana viteny izy teo nataony hoe hatramin'izay na olombelona izy zao vao hitako hoe misy lalanam-pavety osy. Nanomboka tamin'ny 1960 mandraky ny androany zao vao misy lalanam-pavety osy. Dia eritreretinareo amin'izany hoe ahoana no mbola fahatsika amin'ny teny hoe tsy misy zavatra vita ao amin'ny faritra Iorombe ohatra, na hoe misy zavatra fanatsatsoana izay ataony fitondram-panjakana osy na ao amin'ny faritra Iorombe. Angamba sanatria hoe jamba na hoe tsy mahita fa misy ara-tsapain-tanana ny hoe ohatr'izao ny Iorombe taloha, ohatr'izao ny Iorombe ankehitriny. Ary eto dia miteny amintsika izay mpisehatra politika rehetra, aoka mba handefitra antsika, aoka antsika mba samy hijery ny tombontsoa iombona ny firenena. Efa miezaka ny fitondram-panjakana mametraka an'ireny foto-drafitr'asa isan-karazany ireny manerana ny nosy tsy sanatria tsika indray no hiteny hoe tsy mila an'io zahay, na hoe ajanona io. Ny vahoaka mila, ny zanakatsika mila. Ary eto dia miteny fa na itsika na ianareo mpanohitra arany, na ianareo izay mpanatsatso ary dia eto dia milaza androany nareo manohitra fa ny zanakareo sy ny taranakareo mihitsy no hiteny indray androany hoe misaotra any Andriamatoa izay nanao an'ity foto-drafitr'asa ity ho anay. Aoka itsika hijery no avy ny taranakitsika fa tsy hijery sanatria ny tombontsoa ho anareo am-batanareo fotsiny fa jerevy ny taranaka-norina fa ireny no hisitraka an'ireo foto-drafitr'asa izaka satria foto-drafitr'asa maharitra no apetraka eo fa tsy foto-drafitr'asa koa hoe ho simba ao anatin'iray taona. Ary mahavehivavy mirana zay ny resako teo iny hoe ny vehivavy rehefa mitondra dia mitondra ao am-pifony amin'ny mpitiavana. Ka mahavehivavy dia miteny amintsika rehetra hoe eto dia miteny amintsika izay mbola miseho na mitao alaim-panahy hanao fikorontanana na eritreritra anao zavatra tsy dia mety tsy mendrika any amin'ny faritra Iorombe izay adidiako fa na dia vehivavy ara no mitondra dia vehivavy say io, vehivavy mijoro ary tsy amela anizaniza hiteny ratsy na anatsatso na animba an'ireo hiezaka izay efa napetraka ny fitondram-panjakana fa dia tsy maintsy hijoro ny tenanay ary tsy maintsy hiaro satria tsy ny tombontsoan'ny olombitsy no jerena fa ny tombontsoam-pirenena, ny tombontsoan'ny taranaka-norina. Resaka an'izay mpanohitra izay ianao raha matoa gouvernoura teo afaka manome ny hevitra ianao mahakasika ny hoe inona marina moa izany no tena andraikitra ny mpanohitra eto amin'ny firenena fanehoan-kevitra. Ny amin'ny firenena amin'ny tany républicaine sy ny démocratique ihany koa dia mametraka ny hoe tany-tandalana izy. Misy ny atao hoe constitution aloha voalohany. Ao anatinao daholo izany ireo lalàna sy mipitsipitsiny rehetra mifanaraka mametraka an'izay hoe tany républicaine tany démocratique izay. Ka itsika eto Madagasikara dia ao anatin'izay. Tsy tany amin'ny tany fanjanahantany intsony izao na tany tamin'ny andron'ny fampanjaka fa efa démocratique. Ary ny filoham-pirenena dia napetraka amin'ny alalan'ny safidim-bahoaka fa tsy sanatria koa napetrapetraka fotsiny na hoe nitondrona fotsiny. Ka ny dikan'izay hoe safidim-bahoaka izay dia misy ny mandat izay tsy maintsy ho taperina izany ary itsika rehetra izay ao anatin'izay misehatra politika izay zany misy ny séparation de pouvoir somary ialako tsiny fa manao an'izay amin'ny teny français hoe misy ny séparation de pouvoir, misy ny pouvoir exécutif, ny législatif sy ny judiciaire ihany koa, izany hoe ny fitsarana sy ny any amin'ny resaka lalàna moa zany ny any amin'ny parlement dia ny exécutif ny aty amin'ny mpanatanteraka dia eo ny membre ny gouvernement anisan'izay ihany koa izay
voatendry rehetrarehetra ao anatin'izay mpanatanteraka izay daholo ka ireo fahefana reo dia mbola na dia izay raha voatendry dia mbola teneniko aminareo voatendry ny filoham-pirenena izahay fa zahay dia voatendry hanasoa hanompo ny vahoaka fa tsy hoe kory hoe ho voatendry hijery ny tombontsoanao irery ohatran'izay ny mpanohitra ao anatin'izay tany tandrana zay zany dia misy ny mpanohitra ary ao anatin'ny lalana zay hoe misy ny mpanohitra fa kosa ny mpanohitra fahatany tsy mety fa ny mpanohitra atao ampisy ny équilibre de pouvoir zany io raha misy sanatriny zavatra tsy mety nataon'ny fanjakana dia miteny izy tsy hoe manohitra fahatany fa miteny izy hoe manome sosikevitra raha zay manome sosikevitra manome vahaolana amin'ny fitondram-panjakana hoe tsy mety manindana raha hoe izao no hitondrantsika azy fa tsy hoe kory hoe mialay ianao fa tsy mahavita ninina tsy mpanohitra ny dikan'izany fa mpanongam-panjakana zany fa ny mpanohitra dia izay hoe mampisy an'izay équilibre izay ary ny mpanohitra tsy atao akory hanimbana zavatra na hoe mpanohitra hitondra tsy fampandrosoana fa tokony mpanohitra mizotra foana ana fampandrosoana izay apetraka ny fitondram-panjakana ka raha mpanohitra ary ianao dia omeo ny sosikevitra omeo ny sosikevitra anao omeo ny vahaolana iarahana ary andriamatoa filoha ankehitriny efa manao ouverture izy efa mihaino ny rehetrarehetra izy eny fa na dia ireo mpanohitra ary dia mbola ianony ihany ka maninona ary atsika tsy manaraka an'izay tsy mitady zavatra sanatria ampihemotra atsika fa alohantsika hiaraka amin'ny fitondram-panjakana hiaraka amin'ny filoha handroso tsy ho ahy tsy ho an'ny filoha tsy ho aniza fa ho antsika rehetra ho an'ny taranaka atsika rehetra ka na dia mpanohitra ary ianao dia resao ny sosikevitra anao fa andriamatoa filoha dia mandray hatrany ny sosikevitra raha hitany fa mahasoa ny olombelona rehetra indrindra fa ny malagasy raha mahasoa ny taranaka malagasy zany makasika izay raharam-pirenena izay ihany nareo moa avy any amin'ny faritra miainga avy any fotony mahalala tsara ny zava-misy any fotony eny manahoana kosa ny fahitan'ny vahoaka any fotony an'ity hoe tontolo politika eto Madagasikara sy ny fampandrosoana izay petraka ny fitondram-panjakana ity afaka manome hoe aperçu ny lazako azy amin'ny teny frantsay izay hoe fomba fijerin'ny vahoaka izay ve ianao raha matoa gouvernoura raha ny faritra manokana aloha ny resako ny faritra Iorombe izay adidiko ny resako eto raha ao aminay manokana aloha zany dia sako no miteny eto mirana fa tsy tonga any aminay aloha ny mpanohitra na dia mieritreritra ary zareo ho tonga any fa araka ny lazaiko teo hoe tonga dia efa atao mihitsy zany ny fijoroana sy ny fahasahiana ny tsy hahatongavan'izy ireo any tsy tonga any no ny mpanohitra ary ny any amin'ny faritra Iorombe manokana dia ny vahoaka rehetra any dia efa misitraka ny andriamatoa filoha amin'ny alalan'ireo asa fampandrosoana izay napetraka an'ireo tsy tena manao kobakambava fa ny pirofo ny hita ary ny asa no mamaritra an'izany izay no tenen'andriamatoa filoha hoe aleo valitsika miasa izay fanatsatsoina ataon'ny sasany ka ny vahoaka ny Iorombe no resantsika ny vahoaka ny Iorombe tompoko dia makasitraka ary makatoa tsara an'ireo fodo-drafitrasa ireo fampandrosoana izay napetraka andriamatoa filoha ary mbola wisy maromaro kokoa ny ihany koa no mbola ho apetraka ka ho antsika rehetra vahoaka malagasy dia tsotra ihany ny teny avy aty aminay za aloha tsy andainga fa ny zavatra hita no teneniny ireo rehetra reo raha tena hoe anao comparaison tsika raha Iorombe manokana no resahana dia tena hita pirofo mitohaka amin'ny tendany hoe ohatr'izao ny Iorombe teo aloha ohatr'izao izy ankehitriny ka maninona ary tsika no mbola te hemotra iza no mbola eritreritra hoe tsy mety io na hoe tsy ataon'izao io fa zao no mety alohantsika eroso alohantsika androso fa aza atao mihemotra intsony ny firenena izay efa latsaka katerena teo aloha teo ary ny vahoaka izay efa mankasitraka ny andriamatoa filoha sy ny aza fampandrosoana izay ataony aza omena loha intsony izy fa ny vahoaka malagasy any izao mirana efa tonga sainy
tsy vahoaka malagasy natreo dondrina izy io na bado vahoaka malagasy misaina reo vahoaka reo ary fantany masoa azy fantany ny zavatra atsara ny taranany anoriny ka aoka itsika samotony a androso a ary iombony anao tongotra miara-mamindra soroka miara-milanja amin'ireo fampandrosoana isan-karazana izay tao eo io zao a ao amin'io ao andro eo misy an'io kere io a dia iza tamin'ireo filoham-pirenena sy ny vadiny filoham-pirenena tany aloha no mba nijery nizaha nitady vahaolana maharitra mba ialana amin'ny kere io raha tsy ireo a filoham-pirenena mivady ankehitriny ireo za aloha dia tena midera antsika vahoaka rehetra izay tsy voahodikodina fa aleo hiaraka izotritsika ao anatiny izany fampandrosoana ataon'ny filoham-pirenena mivady izany ary ireo fampandrosoana atao ireo dia fampandrosoana maharitra fa tsisy fampandrosoana anaovana an'ilay asistana izy tsika tonga ny kere dia indray le zavatra kely omena indray le sakafo kely tsy izany intsony tsika izao efa manomboka mampiditra ny rano fisotro madio izany tadiavan'olona any asaina mamboly ireo fokon'olona ireo omena tany izy amboleny hiasany mba inona mba hisian'le fanjarian-tsakafo mba ho isy tahiry ambombava rehefa tonga sanatria le kere ao anatin'le inona moa le fiovaovan'ny toetrandro efa mba misy ambombava ny vahoaka satria zareo mamboly ampiny izy ireo izy tamintsika teo aloha moa nanao an'izany nijery an'izany tsisy ka izay no lazaiko eto hoe ny vahoaka tsy adala ary ny vahoaka efa vonona niaraka amin'Andriamatoa filoham-pirenena aza hodikodonina tsony avelao izy iroso avelao izy hiaina ohatra ny olona rehetra mba hanana an'izany zavatra tsara zavatra soa iombonana izany isan'ny voizan'ny mpanoatra mantsy amin'izao fotoana izao raha matoa gouvernoura mahakasika ny hoe manjaka ny jadona izay atao fitondrana amin'izao fotoana izao zay tokoa ve ny zava-misy raha fahitanao anazy inona moa natao hoe jadona zay zany tiako azavaina amintsika inona natao hoe jadona raha amin'izao tsika amin'ny teny izao no hoe misy ny jadona dia ohatra ny mety tsy fantatra angamba hoe inona le famaritana an'le jadona io no le nolazaiko teo foana hoe zarany indraindray manontany tena ihany mirane hoe fa filoham-pirenenantsika manana an'izay hoe fisokafana izay ouverture io filoham-pirenena io dia tena na dia eo ary ny mpanohitra io zao anaovako ohatra mitohaka amin'ny tenda io zavatra isantsika io ao ny mpanohitra mitabataba amin'ny tele mitabataba manao grève sy ny rehetrarehetra raha tena nanao jadona zany io filoham-pirenena io dia ohatr'izay efa voatifitra ireo olona ireo anatrian'izany na efa nanao asa fa inona moa baiko nandrafan'ireo fa zareo ny zao ohatra amin'izao mbola miteny manaja n'izay hoe le opposition zay n'Andriamatoa filoha ary mazaka koa izy matoa izy mamela mazaka izy satria fantany hoe ny vahoaka miaraka amiko ny asa ihany ny mamaly azy azo nimirana zay ny tiako resahana hoe tsy jadona fa ny fanohatra amin'izay ngamba no apetrany hoe mitenena ianareo fa ny asa fampandrosoana mitoy ihany fa raha sanasinatria nanao an'izay jadona izay tokoa n'Andriamatoa filohany minoa marimarina ianao fa ohatr'izao tsika mety efa nikorontana mety efa nisy ny tifitra varahaka fa izy tsy nanao an'izany mamela izy ary manaja ny olombelona rehetrarehetra ao anatin'ny fanehoan-kevitra ka aoka tsika mpanohitra ao anatin'izany tsy anararoatra kosa nefany anararoatra anao zavatra amboletra ananakorontana fa raha zay zavatra zay kosa no misy dia tsy maintsy ho tonga ihany koa ny fitondra fanjakana amin'ny fitandro filaminana satria itsika dia tokony ao anaty filaminana no manao zavatra rehetra fa tsy anatin'ny fanakorontanana ary ny fahefany sasany dia tsy tokony anelingelina ny fahefany hafa ihany koa fa rehefa sanatrika misy ny korontana izay hanimba ny fahefany sasany dia tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra tsy maintsy mandray an'izay mesure izay ny fitondram-panjakana mahefa amin'ny fametrahana ny fandriam-pahalemana amin'ny tany sy ny fanjakana
Iresaka mahakasika ny fizarana avy momba lalam-pandrenana isika satria tapitra ny fotoam-piasany ireo anatin'izay hoe fizarana avy momba lalam-pandrenana ny HCC izay amin'izao fotoana efa mandeha raha teo ny alarobia lasa teo ny fifidianana izay ho solitena ny antenimieram-pirenena sy ny antenimieran-doholona ao anatin'izay HCC izay. Raha aminao ary ramatoa gouvernoura olona tahaka ny ahoana ny tokony hoe eo amin'izay toerana filohan'ny HCC izay? Olona tahaka ny ahoana hoy izy ianao? Mazava ho azy moa zany fa ny HCC dia ao anatiny ao ny constitution. Io constitution io zany no amin'ny tan-dalàna républicaine dia io constitution io no ataontsika hoe io ny voalohany indrindra amin'izay hoe pyramide zay moa le izy pyramide des normes dia ny constitution ny farany ambony dia manaraka moa ny lalàna sy ny rehetrarehetra ao anatin'izay. Ka io constitution na hoe lalam-panorenana zay resantsika io dia mazava ho azy aloha zany fa dia tsy maintsy hoe olona tsy maintsy miaina ary mianatra mikasika ny lalàna no apetraka eo. Zay aloha ny voalohany. Ary olona compétent manana expérience ao anatiny an'izay fanajana sy fametrahana an'izay hoe tan-dalàna zay dia io constitution lalam-panorenana io. Tokony olona mahay mandanjalanja, olona tsy sanatria akory hoe ampisaraka fa andravina izy, ary olona tokony mijery ny sohim-bonana trano, tsy sanatria akory hoe olona hijery ny tombontsoan'ny olombitsy fa olona hijery ny tombontsoa iombonana indrindra fa ny tombontsoa pirenena. Ka raha izay zavatra izay no apetraka antsika dia hitako fa tsika eto Madagasikara tsy very olomanga fa olona manana fahendrena no tokony apetraka eo olona manana mitsaitsaina ny tsara sy ny ratsy, ny mety ampisy ny fanakorontanana sy ny tsy mety ampisy ny fanakorontanana, ary olona mametraka an'izay tan-dalàna izay, tany demokratika izay. Mankasitraka anao ramatoa gouvernoura nitondra izay faneho-kevitra izay fa maranantsika tanteraka ny fandaharana amin'izao takariva izao tsy hainy tsy resaka mahakasika ity valanaretina Covid-19 ity satria miditra ao anatiny andiany faharoa isika raha ny fanambarana izay nataon'ny filoham-pirenena ny faran'ny herinandro lasa teo ny sabotsy lasa teo izany. Eo ihany koa ilay endriny vaovao izay ilay antsoina hoe variant avy atsy Afrika Atsimo izay mahery vaika kokoa raha ny fanambarana fanentanana farany avy aminao ramatoa gouvernoura mahakasika ity valanaretina ity. Marina tokoa izay Mirana, ankehitriny dia tena mbola ao anatiny ady, tena ady amin'io valanaretina Covid-19 io tsika satria maneran-tany izy io ary tsy ambanin'izany tsika eto Madagasikara tena mbola ao anatiny ady, ary eto dia manao fanentanana amintsika io Covid-19 io dia lasa ohatra nefa ao anatin'ny fiainantsika andavanandro. Tsika tsy maintsy misakafo, tsy maintsy mitady ny hoanina, tsy maintsy miasa, tsy maintsy tohizana foana nyreo izay efa fataontsika andavanandro na dia eo arany io valanaretina io. Ny dikan'izay dia ny fitandremana ny zava-dehibe. Mila mitandrina isika, tena mitandrina fa tsy moramora io ary izay fitandremana izay amin'ny tenanao aloha voalohany manao an'ilay geste barrière aussi isika, manao ny reny ary vava-orona reny, manasa tanana matetika mihitsy. Raha ohatra ka miasa anao na mandeha matetika dia mitondra an'ireny gel désinfectant reny iezahana ny tsy hivorivoriana amina vahoaka maro na mipitipitika amina olona maromaro, satria ny fanajanao an'ireny geste barrière reny dia izay zany dia fisorohana voalohany ho an'ny tenanao, ho an'ny fianakavianao sy ny fiarahamonina ny manodidina misy anao. Manaraka izany ny ho an'ny Orombe manokana no resako izany dia mety eo amin'ny tranga efatra eo raha ny tatitra azoko izany aloha no ao ny ray ny maty,
nisy iray maty ny efatra zany mbola ao anatin'ny fitsaboana zany zareo, mbola tsisy forme grave loatra eto fa dia fitsaboana aloha zany no atao. Nazany zany dia mandray andraikitra daholo ny tompona andraikitra tsirairay avy ao anatiny zany fitandrovantsika an'izay geste barrière zay mba hialantsika amin'ny arety mandoza izay tena hita hoe manimba ny tontolo manimba ny ireo zay efa hoe fampantrona efa napetraka atsika zany ary dia marobe ny impact négatif ao anatin'le izy na ny olona miasa ao amin'ny orinasa anankiray raha tsy maintsy mihena dia tsy maintsy mihena arak'izay ihany koa ny résultat. Ohatran'izay ihany koa ny any amin'ny toerana fiasana rehetrarehetra reny marobe zany ny zavatra mety hoe ina moa ny impact n'le izy fa naizana zany tsy maintsy mitohy ny fiainana andavanandro, tsy maintsy miasa tsika, tsy maintsy mampiana-janaka ihany koa tsika fa aleo mitandrina, aleo misoroka toy izay mitsabo. Ary ho antsika io moa zany mirana dia ho teneniko ety ihany satria nisy ny pirofo nahitako ny fahombiazana tamin'ny fisitrona CVO. Ny sasany mety tsy mazaka an'le CVO, zay tsy mazaka zany aloha dia aleo tsy misotro, fa ho antsika zay mazaka tsara an'le CVO dia aleo misotro ihany mba ho fitandremana fisorohana. Ny zavatra mahagaga moako mikasika an'ireto hoe zava-bita avy any ivelany sy eto an-toerana, ny filoham-pirenenantsika efa manana fanamby lehibe no napetrany hoe ampiroborobo ny zava-bita malagasy mba ho sangany eto amin'ny firenena iray manontolo. Dia nefa misy tsika malagasy indray no manaratsy, no manakihana an'izay fametrahana amin'ny avo dia avo izay ny vokatra vitantsika malagasy. Eo zany no mampanontany tena hoe aiza ho aiza ny fitiavantsika tanindrazana. Ohatran'ny hafahafa ihany izay zavatra izay, fa ny CVO vita gasy io, vita malagasy io fa vita malagasy fa manasitrana ary afaka ihany koa misoroka amin'izay aretina hitantsika fa mandoza izay. Ny zavatra vita malagasy anefa sanatria koa ratsy fa ohatran'ny efa hoe ny zanahana tsika, ny zanahana ny saintsika mihitsy ny zanahana hoe ny vita malagasy dia ratsy tsisy dikany fa ny vita vazaha ihany no tsara. Aoka tsika zany mba tsy ho tratran'izay intsony ny saintsika fa aleontsika anandratra an'izay vita malagasy izay ary tsika tsy ao ambanin'ny vitan'ny sasany. Izay no atao hoe émergence de Madagascar amin'ny lafiny rehetra. Ny vita malagasy ihany koa zany dia mila asandratsika ary ho ampiasaintsika amin'ny tokony ho izy. Mankasitraka Ramatoa Gouvernoura dia ankasitrana ihany koa isika rehetra izay nanaraka ny fandarana mivantana na teto amin'ny televiziona malagasy izany natao amin'ny radio Madagasikara. Amin'ny fotoananao ireo izay ho amin'ny manaraka. Veloma tompoko. Veloma tompoko.